Tafakatra hatrany amin'ny 2 ka hatramin'ny 4 degré any ho any ny maripana eto Mahajanga rehefa amin'iny mitatao vovonana iny. Fotoana tahaka izao matetika no mahakamokamo sy miteraka fahasorenana ho any maro. Etsy andaniny manomboka velombolo ireo mpamokatra sy mpivarotra laglasy satria mitombo ny filamponina noho ny hafanana be loatra. Ho an'ity trano mpamokatra iray ity dia nampitomboina mihitsy ny laglasy vokarina isan'andro mba hanomezana fahafaham-po ny mpanjifa. Maro zao le olona mikomandy aminay dia milivre hatramin'ny 200 bara 300 bara zay anatin'ny iray andro. Araka izy misy fotoana tsy mamparaka anazy fa arakaraka le famasahan'le atao machine ihany. Raha be dia be ara le commande dia zay tratra aloha ny tratra, zay tsy tratra dia toy izay nara-piso maraina ndray. Ny olana matetika mitranga eto dia ny fahatapatapahany herinaritra avy amin'ny jirama saingy efa manana milina manokana izy ireo atao fiandry rehefa miseho io tranga io. Eto amin'ny tsenan'ny Mahabiby kosa no misy an'i Arsène. Izy no mpanjara ny vokatra avy amin'ny reny trano famokarana laglasy ireny. Ho azy tsara ny tsena. Tsena laglasy zao efa mandeha izy am'izao. Bara anazy zao mandeha eo amin'ny 50 bara eo ndray andro. Dia amin'ny kilo indray tsy voaisa iny. Ny tena mpividy laglasy eto zany le mpanao filao dia le mpivarotra sirop. Zay ny tena mampiasa anazy dia le mpandefa entana le mandeha Antananarivo reny. Ho an'ny Mamandilanina indray dia tena ilaina isan'andro ny laglasy amin'izao andro mafana izao. Tsy ireny barana laglasy ireny na ny amin'ny kilao fa vaingana midy 100 ariary ireny no tena fampiasany. Nareo ve mampiasa glasy foana isan'andro? Tato ato satria mafana ny andro dia matetika mampiasa foana zay. Dia mety amin'ny glasy firy isan'andro eny ampiasainareo? Arakaraka indraindray roa, indraindray ray. Dia le glasy atao jus sa inona no ampiasainareo? Ohatra ny anay aloha zany tsy atao jus ilay satria amin'le misy le produit chimique amin'le jus dia tsara fa ataonay amin'izao fotsiny. Ilaina ny fisotroan-drano matetika amin'izao andro mafana izao saingy tsy dia tsara loatra raha ireny rano mangatsiaka be ireny fa mety hiteraka aretina.